Sanifaire manolotra anao aodinareo Brico et Déco. Laksianao zao fa tonga laksianay eto zao tato izy nisy amasy taloha fa Iaravantsika rehetra indray manaraka ny fandaharana sakafo karazany telo samy manana ny maha izy azy no ny arahantsika tamin'ireo mpandray anjara telo farany teo tsy izy zany fa i Madame Santy teny Ambotrimanjaka teny teo ihany koa Madame Clarisse avy any Ampitatafika ary Fitahiny teny Ambatomaro. Asa hoe izy amin'ny sakafon'izy telo ireo no voafidin'ny chef Eliza ho averiny ho atao menu restaurant androany. Mety ilay vary amin'anana ve sa ilay tilapia sauce le spaghetti carbonara. Rehefa avy eo hitantsika eo mivalin'izay fa zao aloha dia hofitiny ny setra vetivety ny fanatsarana ny lakozian'izy telo ireo. Tsara be aloha fa menay gâteau fotsiny angamba sisy anao mety menay gâteau kely. Hotserentsika daholo zany izy telo manomboka any Ambatomaro aloha tsika voalohany indrindra lakozia maitso efa tsovaintsika ntsony ny lokony fa ohatrany tsy ampy rangement ambony dia amoronantsika rangement ambony sa tsy teny hoe inona na izy fa mihitantsika amiandalana eo fotsiny rehefa tonga ny ekipan'ny RTA manamboatra an'ilay lakozia. Zay aloha ny voalohany. Izay indray ary aloha no azona tolotra sy afaka nomena fitahiana teo amin'ny fanatsarana lakoziany. Ireto arahantsika an-tsara ireto ny fiovana tao aorian'ny asa nataon'ny ekipa. Somary kelikely mahafatifaty ny etagera nomena azy fa afaka namprimany fitaovana maro isan-karazany. Efa nanana etagera kely ihany izy izay nipetraka fotsiny tao ka navaozin'ny ekipa dia afaka nampiasaina indray. Sanifaire manolotra anao aodinareo Brico et Déco. Jerentsika hoe taiza moa tsika tamin'ny faharoa tany Ampitatafika. Ilay Ampitatafika indray kely sady misy fandriana misy chambre le izy tsy efa misy paiasy zany hoe tsy tena kitiantsika be fa ny loko novaina lokony hatsarana le lakozia atao somary mazava dia lasa tsara tarehy le izy misy efa misy etagera ny anazy efa misy rangement ty ambany fa malokontsika daholo zany zatra rehetra satria efa somary simbasimba. Zay ny faharoa. Ho an'ny Madame Clarisse kosa indray dia toy izao hitanareo amin'ny sary izao ny fanomezana nomena azy tao anatin'ny fanatsarana lakozia. Ny lokony tena ny asa no lokona mavo indrindrina satria izay ny loko mba safidiny ary natao gris ny etagera ifanaraka amin'izay loko mavo izay. Sanifaire manolotra anao aodinareo Brico et Déco. Fahatelo Ambotrimanjaka mbola aty ihany tsika izao androany. Ataontsika famitinana niditra ataontsika tsisy lakozia fa na tsy novainy zavatra fa ny lakozia dia tsy maintsy eo akaiky ny chambre kely misy partikely lakozia kely dia tsy maintsy mamorona indray zany zay hoe inona ny zavatra atao eo tsy tena hoe inona ny zavatra ataonay eo fa ho jereva mifandarana dia ho hitanareo. Tsy latsa-danja tamin'ny azy roa teo zany neny Madame Santy satria dia namoronana lakozia kely izy mahafatifaty teo amin'ny coin tamin'ny efitra iray tao amin'ny tranony ihany. Iverina amin'ny fikarakarana sakafo amin'izay ary isika. Miarabantsika rehetra manaraka ny fandaharana. Tonga eto amin'ny Vatel restaurant isika mandray an'i Madame Clarisse izay voafidy tamin'ireo sakafo natao. Koa tonga soa ianao Madame Clarisse? Faly mankasitraka ny chef Eliza izay nisafidy ny nahandroko zany nentina taty amin'ny Vatel restaurant dia faly miarabantsika rehetra izay mpanaraka ny fandaharana koa zany ny tenako. Dia mankasitraka ny rehetrarehetra izay manaraka ny fandaharana ary mankasitraka ny mpikarakara jiaby dia faly zany ny tenako ho anatin'izany fifandraisan'ny chef Eliza anazy. Hitantsika amin'izany fa ny sakafon'ny Clarisse no voafiditsika dia satria ny tilapia en sauce izay nataonao dia nafonja dia nisy ny garniture izay azo atao tokoa ho an'ny plat servi amin'ny restaurant.
Ny anaran'ilay sakafo natao zany dia atao roulé de tilapia à la sauce beurre blanc. Ndao ary tsika ikarakara amin'izay Clarisse a? Ndao c'est Félix. Ndao. Eto amin'ny menu revisité zany tsika amin'ity androany ity dia ny Madame Clarisse. Roulé de tilapia à la piperade, sauce beurre blanc au combava. Ity poireau ity zany efa hitantsika koa izy ity teto amin'ny fandaharana. Le fomba fanaovana azy fanadiovana anazy. Fantena le izy dia rehefa avy eo sasana mba hialany le fasika ao anatiny. Efa hitantsika izay teto amin'ny fandaharana teto. Le verre de poireau tena ilayntsika amin'ity poireau ity. Le maitsomaitso amatorantsika le roulé ary le blanc ataontsika garniture ao amin'le poisson amin'le mapiperade moa dia poivron zany tena ao anatin'le piperade. Fa misy an'ity izay tsy hanaritsika an'le izy dia récupérentsika ty blanc ity. Alefako atao amin'ity rano mangotraka ity verre de poireau ity mba afahantsika mamatotra an'le filet de poisson rehefa avy eo. Vetivety fotsiny ihany amin'iny koa izy migarde an'le maitsomaitso sy afahana travailler anazy mba ho souple le verre de poireau. Avy eo izy alefantsika atao anatin'ity rano mangatsiaka ity izy dia mangatsiaka izy gardena tsara an'le couleur verte. Vita iny dia apetrakintsika eo iny aloha. Ampafantarina koa fa ny planche zany dia misy karazany maro. Eto zao tsika dia mampiasa ny mangamanga. Ny mangamanga dia natokana ho an'ny fruit de mer na trondro rehetrarehetra zany ity. Dia eto akaikitsika eto koa misy an'ny menamena. Izy ity dia momba ny hena, momba ny viande. Dia misy koa ny marron ho an'ny légume. Reto aloha no ampiasaintsika amin'izao satria koa le izy mba manjary mba haingana an'ilay satria raha indray légume tsika dia aka plateau marron, planche marron sy ninona dia zay aloha no nanaovantsika andreo fa misy karazany maro be mihitsy ny planche découpée. Ho asorintsika ny filet. Terme technique zany lever le filet. Lever le filet. Ka le trondro tilapia ty dia alefantsika izy tapahantsika ato dia ahodintsika le trondro tapahantsika eto amin'ny lohany dia ato amin'ny rambony. Avy eo raisina moramora le izy Hitan'ny Clarisse le manao anazy? Zany hoe alaina zany le nofony. Ohatra ny karazany manao hoe désossena zany, asorina ny tôlan'ilay trondro. Zay zany zao ny zavatra ataontsika. Zay le hoe lever le filet, alaina zany le nofony ihany no ampiasaina. Dia ity apetrakitsika eto, dia raisitsika indray. Ahoana omeko amin'ny Clarisse ve ity dia Clarisse ny anao anazy sa ahoana? Amin'ny piperade le menu antsika androany dia mampiasa poivron, vert, jaune, rouge. Fa tsy nahita teny an-tsena androany fa poivron vert nisy teny dia io no ampiasaintsika ary koa asina voatabia moa izy zany hoe mameno an'le lokon'le izy. Ohatran'izao le tranche de julienne de poivron zany hoe rehefa voadio izy miala tsara ny voniny dia atao lavalava ohatrany izao. Tsy atao ngeza mantsy le izy satria manjary sarotra le vonina zany ny poivron dia apetraka eto aminao eto ity. Ho akisako kely aloha ty menaka ity ho ataontsika ato fa ohatran'ny takona le caméra dia ity zavatra ity koa ataoko eto ity satria manjary takona ianao tsy dia hita le zavatra ataonao. Zay dia ty poivron ty koa rehefa vita ty ataontsika eto amin'ity vilia ity. Dia ny ato ndraiky Clarisse le ovy ity no ataontsika miaraka accompagnement le plat. Dia ny plat zany tokony hisy garniture anankiroa farafahakeliny, ny féculent sy ny légumes du jour. Ny légumes moa zany ny antsika dia poivron amin'ity androandroany ity, dia ny féculent dia le pomme de terre. Zay Clarisse ny vary koa ataontsika koa hoe féculent, dia ny paty koa ataontsika hoe
féculent. Dia ty ovy ty zany no ataontsika androany. Dia le fomba famoasana an'le ovy zany hoe satria tsika no pomme tournée dia voasantsika aloha le ovy. Fa ny fomba amoasana azy dia ohatran'izao. Ataontsika ohatran'le mamofy reny mihitsy fa manify tsara. Manify izy aloha. Hitanao misy rirany. 1, 2, 3 any amin'ny 7 tsika mijanona. 4, 5, 6, 7. Hitanao? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zay dia rehefa miantsena koa zany tsika dia efa fantatra hoe pomme tournée no ataontsika. Dia lava ohatran'izao zany tonga dia vidiana satria le pomme tournée atao lavalava. Dia tsy maintsy atao fito ihany zany le. Zay mihitsy ny tena standard rehefa mipetraka amin'io mihitsy. Zay mihitsy ny tena izy hoe rehefa manao pomme tournée dia na pomme io na légume io rehefa légume tournée dia ndrirana zany janona ho 7 foana zay. Satria misy ny fanontanian'ny mpampianatra rehefa ohatr'ireny. Satria tonga dia any anaty ihany tonga dia efa mandeha rehefa manao fanadinana ny ankizy rehefa manao fampianarana lakozia dia hoe firy ny isan'ny fasina ndrirany légume. Dia tonga dia standard be hoe 7. Fa raha vao miteny hoe 6 ianao tonga dia 10 ilay izy. Mahafantatra ny komba vaty ve ianao? Inona tsara moa tena? Zany hoe izy ity zany ny fianakaviam-ben'ny agrume ao daholo na komba va, voasary, mandarine, pamplemousse ao anatiny zavatra io ohatrany hoe voasary kely zany izy. Voasary zany izy tena. Ohatran'izany. Roulé zany tsika. Ity zao le vert de poireau nampiasaintsika teo le maitsomaitso be. Ity zany no solona tady raha ohatra roulena zany mila tady. Misy miraikitra kely ato dia ao. Apetraksika eo ambonin'le vert de poireau. Dia fatoratsika. Zay. Ao zay iny. Anao an'le saosy amin'izay tsika. Le sauce-n'le beurre blanc, sauce au beurre blanc au combat va. Ny anaovantsika azy dia makakapaitsika ny trondro zany hoe ampiasaintsika le taolany zany mba azahoantsika ranona trondro. Sotsika ity ataontsika eto izy. Masaka tsara izy atao ajanontsika amin'le rano mafana mba hafana tsara le ovy rehefa avy fa tsangatsika. Toy ihany moa cuisson iny ao anatiny eo. Fumée de poisson io zany angalantsika ranona trondro anaovana an'le saosy. Anaovantsika azy dia aka dobera kely isika. Tingamba efa malemy azo alaina. Pana kely fa lehibe loatra. Zay. Sitsika tongolo. Aiza le taolana teo. Reto taolana reto alefatsika ao sitsika an'ity poivre en grain ity. Écrasentsika kely izy ao anatiny ao. Ny fofony koa tena tsara mihitsy ny hanitra omeny eo. Manitra tsara izy. Ataontsika atao anatin'ity. Lany anaovantsika fumée de poisson ity. Zany hoe le fumée de poisson zany angalantsika ranony anaovantsika saosy. Salana le saosy. Asitsika déglacentsika kely vin blanc. Ity ny vin blanc antsika lefatsika ato. Zay. Dia avy eo asiana rano. Rehefa manao fumée de poisson tsy azo ampangotrahana mihitsy ny fumée de poisson fa raha vao mangotraka le trondro dia manome loko mangana le izy. Fa raha ohatra ka hoe fond de volaille raha akondro eny efa le izy mitovy mihitsy ny zavatra fanaovana anazy ny akondro tsy mba mangana fa manome fotsifotsy tsara. Fa ny trondro raha vao mangotraka dia lasa mangana ny ranony. Nefa beurre blanc au combat va le ilaitsika zay le blanc. Efa vita le fumée de poisson antsika Clarisse allo fa apasaintsika amin'izay izy io satria ny ranony ihany moa no ilaitsika. Io ranony io zany no ataontsika hoe fumée de poisson. Raha ohatra izy akoho dia ataontsika
fond blanc de volaille. Efa misy sira, efa ao dao ny lariny a, efa avy mariné a, dia asirontsika lafarine. Zay. Ao. Zao le izy a, eto amin'ilay combava tsika izao. Ahodikodinao ty a, dia mahazo an'ilay zeste de combava ianao. Dia rehefa vita iny a, dia angalana indray a le jus de combava. Dia angalantsika ny ranony. Ny ranony a, ohatran'ilay efa nampianarina ihany a. Ahoana moa ilay manala an'ilay ranona voasarimakirana mba hahazoana ny jus tsara ao anatiny? Tandremo ilay tanana. Tandremo ny tanana. Efa nampianarina antsika koa ilay fomba fandraisana antsy io. Izy dia ary hainao tsara. Ao dia tia. Zay zany ilay hoe moitié beurre, moitié huile. Inona ny antony anaovana an'ilay hoe moitié beurre, moitié huile? Satria raha vao miakatra be ilay afo, dia may ilay dobera, dia asianao an'ilay menaka izy a, dia matatitaty. Hafanana kokoa zany a ny matière grassenao. Mandra-piandrintsika ny Clarisse a, manao an'iny piperade iny, zany hoe miaraka amin'ilay poivron, dia alohantsika tonga dia anao karakara ny sauce beurre blanc au combava. Aloha dobera no ampiasaintsika ato. Amin'ilay sauce beurre blanc, mila tongolo kely. Zay, ndao ary. Rehefa mahandro an'ity sauce ity amin'ny beurre blanc, tsy asiana couleur mihitsy n'ilay tongolo a. Zay ilay hoe terme technique an'io zao dia hoe suer les oignons, zany hoe atao mifondre izy a, mivoaka tsara mihitsy ilay hanitry ilay tongolo a, nefa izy a tsy may, tsy mahazo couleur. Vita iny, alefatsika ny vin blanc, déglacena vin blanc. Efa kaiky vita ve nenao a? Asiako kely vin blanc koa neny Clarisse. Zay, miala amin'izay ilay anao io. Dia alefatsika ny crème fraîche. Dia alefatsika ny fumée de poisson. Satria madity loatra ilay anina, ilay crème fraîche dia asiantsika an'ilay fumée de poisson. Maka ny liaison an'ilay crème zany tsika amin'io. Mila miredure kely ilay crème ao angambo izay. Dia rehefa vita iny dia montentsika au beurre ilay izy. Rehefa manao an'ilay sauce zany a, satria mafana ilay sauce, ny agrumes reny a raha vao atao ela be eo dia farany lasa mangidy ilay izy. Dia mba hiarovantsika amin'izay a, dia farany rehefa i-envoyer an'ilay plat mihitsika izay vao mandraraka an'ilay agrumes. Dia asiana sira, efa dimy ny sira. Zay. Rehefa mandefa an'io a, tsy mila sotrotsony ianao. Ataontsika ohatr'izao fa manjary potika ilay, hitanao ilay bikan'ilay poireau. Manjary afaka ilay asio sira. Mafanafana fotsiny iny dia efa mety. Mety iny, ao iny. Zay a. Le ovy, ho alefatsika ity a, atao amin'ilay trondro. Ho alefatsika ato izy.
Voapasiantsika le saosy zay a. Raha ohatra asolo avy eo ampianariko anao koa hitanao rehefa manao lakozia zany ity zany zao azo atao hoe sakafon'olona kelikely fa rehefa ohatra hoe manao sakafon'olona be dia be ianao dia afaka totona mihitsy ny hitanao le tongolo misy machine reny le robot reny na mixeur plongeur dia tonga dia totona ao anatiny eo mihitsy ny tsaratsara kokoa ary izy fa tia moa zany a io le beurre blanc io zay a dia tia le hoainy ao ato tsiritsika zany ity tongolo ity a satria efa malemy io hidina ao anatiny io alatsakisika amin'izay le kombava le antitra le kombava zay tsy averintsika eo patana ntsony fa manjary lasa mangidy hiditra amin'ny dressage-na plat amin'izay tsika Clarisse efa vita daholo reto ny zavatra rehetrarehetra fa zafa masaka efa mafana amin'izay le izy mafana tsara hiditra amin'izay tsika ity zany ity zao le poivron nataonao tsika eo anatiny eo emporte pièce izy a tsara tsoatsika izy feo eto amin'ny fotoanan'ny faminandramana sakafo izay nikarakaraina niaraka tamin'ny Clarisse dia masy tohomana Clarisse saotra betsaka Chef Elise ndramana sakafo tsara be nao ty ny rahantsika iananao io a iny ny rahantsika iananao izy fa hafa ihany ilay karazan'ity nahandronao ray ity zany ko masy tohomany masy tohomany Lolo andramako ty ino moa naran'ity nankiray ty le poivron sautena niarana ataonao tao io le hoe piperade à la piperade tena tsara be tena matsiro be le saosy poivron ty miaraka le voatabia andramako kely ty tena matsiro le trondro zany ka mety anaovana ohatran'izao ihany tena andro izy amin'io tsisy tsilotsilo atahorana ntsony zany fa tena ao tsara mihitsy miaraka amin'le sauce beurre blanc au kombava nataontsika teo amboniny teo ny arahana anao le finanana azy ty moa Chef Elise afaka tambatra ve le fomba finanana sa atao tsitokatokana zay mety mihitsy ao zavatra ataonao zao ka satria teo zao nalainao nitokana le piperade nalaifanao le ovy dia le trondro niaraka tamin'le saosy efa nataontsika teo manome fisaorana feno zany ho an'ny mpikarakara rehetra tamin'ity fandaharan'ity zany satria ny tenako zany dia tena faly satria nahazo cadeau be dia be tamin'ilay fiarah-miasa tamin'ny RTA tamin'ilay loka ary tsy vitan'izany koa fa mbola tafakatra koa amin'ny dingana farany satria ilay nahandroko zany safidy farany natao taty amin'ny hôtel dia faly be ny tenako dia misaotra ny RTA dia misaotra ny mpiara-miasa rehetra dia saorina koa ny mpanaraka rehetrarehetra ao anatin'ny RTA ary manentana antsika rehetrarehetra
mba samy azoto hiditra andre anjara ao anatin'ny pazy odinareo zay misy fikarakarana maro samihafa ao a dia manentina antsika rehetra tompoko dia misaotra betsaka anareo tompoko. Mifarany eto indray ny fandaharantsika amin'ny androany manome fotoana amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.